Akory aby tsika rehetra, falendray tafahoana atrany amintsika rehetra izay mpanaraka an'izao fandaharana izao na amin'ny pejy Pasteur Tovo na manisan'andro na amin'ny chaîne YouTube ihany koa izany dia manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo amintsika. Saotra ny tompontsika raha mbola afaka mihaona tahaka izao mbola manana fahafahana ifampizara indray ifampandroso arak'izay taritany amin'ity androany ity araka ivavaka tsika melohan'ny anombohan'izao fotoana izao. Andriamanitra rainay eo, mbola misaotra anao hatrany izahay raha mbola omenao fahafahana, omenao tombon-dainy hahafahanay mifandray aminao tahaka izao ny alalan'ny fiainoana an'izao afatra izao. Misaotra tompo fa tsy famendreanay na fahatsaranay no hahafahanay mifampizara tahaka izao sy mandray ny fanambarana avy aminao fa avy aminao irery ihany. Misaotra ny fitiavanao anay, misaotra ny fikarakaranao anay, misaotra ny fanasoavanao ny mpanomponao tsirairay avy. Nona sy mangetahita fahamarinana avy aminao indray izahay anio ary dia mangataka koa ianao izay mandinika ny fosy mamantatra ny voa mamanginy tsirairay avy amin'ny alalan'ny teninao sy ny fanambaranao androany. Aminaran'i Jesosy novanay izao vavaka izao. Amena. Eny ariavana, amaky ny soratra masintsika amin'ity andronio itya. Ny famizarantsika androany dia Jaona toko folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Naran'i Jesosy: lazaiko aminareo, marina dia marina tokoa fa izay tsy miditra amin'ny vavahady ho amin'ny valan'ondry fa mananika ny fefy dia mpangalatra sy jiolahy. Fa izay miditra amin'ny vavahady no mpiandry ny ondry, ary izy no voain'ny mpiandry ny vavahady, ary ny ondry mihaino ny feony, ary izay ondriny tokoa dia antsoiny amin'ny anarany, amin'ny anarany avy ka entiny mivoaka, ary mamoaka ireo rehetra ireo izy dia melo azy, ary ny ondriny manaraka azy satria mahalala ny feony ireo, ary vahiny tsy arahany fa antsirany satria tsy fantany ny feon'ny vahiny. Io afatra io no ifampizarantsika amin'ity androandroany ity. Rehefa nivoaka ny afatra faharoa amby efapolo tamin'ny heriny anio izay nyresaka mikasika ny hoe Andriamanitra miresaka amintsika dia marobe amintsika no lina amin'ilay izy dia maro nametraka fanontaniana hoe ahoana ny fomba fandrenesana an'Andriamanitra, ahoana ny fomba atao ahenoana ny feon'Andriamanitra. Dia androany isika efa mpizara mikasika an'izay. Ka miteboka voalohany indrindra raha lasana bavy ao anatin'ity atao hoe tontolon'ny fiainoanan'Andriamanitra ity dia ity ambaran'i Jesosy Kristy ity no mila azo antoka sy tafapetraka tsara. Izao ny ambaran'i Jesosy raha ataontsika mpangotokana ny fanambarany teo amin'ny bokin'ny Jaona toko folo izay novakitsika teo dia izao hoe ny ondriko irery ihany no mihaino ny feoko. Ny atao hoe ondrin'i Kristy dia tsy olona mivavaka. Ny atao hoe ondrin'i Kristy dia tsy olona mandeha any am-piangonana, tsy hoe olona vita batisa, batemy, confirmation, fandraisana fanasan'ny tompo, tsy olona izay natokana, tsy olona izay manana diplôma ara-teolojika. Tafarantsika efa niresaka an'izany hoe tototry ny diplôma nge Martin Luther izay mpanangana ny fiangonana loterianina moa izany raha ohatra ka misy tsy mahafantatra. Manana diplôma be dia be nge izy. Zany Martin Luther izany nge olona moanine, izany hoe nanana fiainana tena nampandeferina tanteraka sy nampijalin'ny nofo e, fa tsy naheno an'Andriamanitra niresaka taminy izy. Zany Martin Luther izany nge olona pretre, fa tsy naheno an'Andriamanitra niresaka taminy izy. Zany fanoharana izany izay tantara nipetraka sy tantara tena misy dia afaka hitsitomantsika tsara mihitsy fa tsy nidingana ara-pivavahana na inona na inona vitan'ny olona, tsy ny titre na ny diplôma na ny baoritra na ny zava-bitan'ny olona sy ny zavatra ataony. Zany moaniny izany nge mivavaka isan'andro e, mivavaka isan'andro, ny fiainan'izany dia mivavaka, ny fiainan'izany dia mitsotsorona daholo zavatra rehetrarehetra, mofo dia rano, tsy ohatrantsika hoe manana karazan-tsakafo maro isan-karazana fa tena ntsorona daholo ny fiainany rehetra.
Mba tonga azy anapotona be dia be hivavahana sy andiniana sy dindiniana ao fotsiny dia na isa mihitsy ary tsy manana firesahana firy satria teheno an'Andriamanitra zareo. Fa tao anatin'izany tontolo izany Martin Luther. Fa tsy naheno an'Andriamanitra izy ny resaka taminy. Satria mbola tsy ondry ny Kristy izy. Zaho zany tena miresaka amintsika mihitsy ao anatin'le izy hoe tsy ratsy ny resaka tontolom-pivavahana. Zaho tsy manaratsy hoe averiko eto, zaho tsy manaratsy tontolom-pivavahana izany iza, zaho tsy manaratsy na manatsatso ny fiangonana izany iza sy ny anara-piangonana izany iza. Fa zaho te hiresaka aminao fa tsy antoka ahatonga anao ho azo lazaina fa ondry ny Kristy izany rehetrarehetra izany, ary tsy antoka azonao ny fiainana mandrakizay izany, ary tsy antoka hahafahan'Andriamanitra miresaka aminao izany, fa ny antoka hahafahan'Andriamanitra miresaka aminao dia anao ondry ny Kristy. Zary mbola te hiresaka satria misy olona mitompo teny fantatra mihitsiny amin'ny resaka fitenenana amin'ny teny tsy fantatra ihany koa sy manana doktrinina be dia be. Zao ny atao hoe fahaterahambaovao, mila mibebaka dia mila atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mila miteny amin'ny teny tsy fantatra dia zao dia zao dia zao. Fa zaho tena milaza ary zaho tena mahafantatra olona mihitsy fa miteny amin'ny teny tsy fantatra fa tsy mandray na ina na ina fa bangany ao anatiny ao. Mainany ao anatiny ao, tsy misy fiainana ao anatiny ao. Zay mantsy le fanambarana zay fampiresantsika tamin'ny farany, tsy misy fiainana. Ny profitokana, ny profitokana fa ao amin'ny Kristy ny olona, ny profitokana fa miaina ny olona, ny profitokana fa iresahan'Andriamanitra ny olona, misy fiainana ny anatiny any, misy fahavelomana ny anatiny any, misy zavatra ny anatiny any. Fa tsy olona izay, olona izay mandeha araka be dia be ny fomba fivavahana efa mandeha efa mihamivoatra efa lasa fomba mpivavahana daholy, ny tontolom-panompoana rehetrarehetra efa lasa fomba mpivavahana daholy. Tany amin'ny taona 1901 nisy ny tantarany resaka fitenenana amin'ny teny tsy fantatra, sy ny tany amin'ny taona 1906 ny hetsika voalohany, 1901 1er janvier 1901 ny hetsika faharoa tany amin'ny 1906. Tamin'ny voalohany ireo dia tena autantika mihitsy ny zavatra ny ainan'ireo mpanompon'Andriamanitra tamin'izany fotoanandro. Tena Andriamanitra miasa ny anatin'ny fony. Fa rehefa mandeha ny andro soa fotoana navadiky ny olona ho fombafomba mpivavahana ihany koa ny fitenenana amin'ny teny tsy fantatra, dia lasa zavatra terena, lasa zavatra ianarana, lasa zavatra ampianarana, lasa misy zavatra fianarana fanampiny be dia be tsy fantatra hoe avaiza na ahoana. Ka zany roany, voalohany indrindra melohan'ny zavatra rehetrarehetra izay resantsika sy ny fanazavantsika mikasika an'izany hoe Andriamanitra miresaka amintsika izany, dia mila jerena aloha fa tsy zavatra ivelany. Izay foana ny resahako eto isaky ny mitorina andritra n'izay fotoana elabe izay a. Ty fanomponan'Andriamanitra tia tsy resaka zavatra ivelany. Jesosy rehefa miresaka tsy resaka zavatra ivelany izany, ny firesahan'ny fariseo ny zavatra ivelany. Ny an'ny fariseo madio ivelany, aza mangalatra, aza mamono olona, aza manao an'izao. Jesosy rehefa miresaka, izany ny voambara taminareo, fa zao ny lazaiko aminareo, avy ao anatin'ny fon'ny olona ny voan'ny ratsy rehetrarehetra, dia fakambadin'olona, vonon'olona sy ny sisa. Efa voasolona voalaza taminareo, aza mijangajanga, izaho miresaka aminareo. Zavatra ivelany izany an'ilay olona. Ny atao hoe mijangajanga dia manao firaisana ara-nofo ty ivelany ity izany. Fa izaho miresaka aminareo zisy Jesosy, izay ny voasoratra, izay le soratra. Fa zaho izay teny dia miresaka aminareo. Fa ny atao hoe mijangajanga, zay rehetra mitsiriritra vehivavy, zaho mitsiriritra izany any anaty any, zay rehetra mijery vehivavy moa izany, mijery vehivavy amin'ny masony ka mila zay ampony, dia efa nijangajanga taminy. Firesa fiarahana amin'ny Kristy raha lasaina bavy, tsy zavatra ivelany amina vitan'izao sy nahavitan'izao sy manao an'izao sy manao an'izao. Tsy zavatra ivelany tahaka izany fa zavatra ho anaty. Any amin'ny bokin'ny Lioka toko fahadimy ambin'ny folo any any dia nanao fanoharan'i Jesosy ndeha mandeha mikasika ny ondry anankiray izay very. Dia izao ny fanoharana nomeny hoe izy aminareo izy manana ondry iray izay very no tsy hamela sivy amby sivifolo aminy izay tsy misy antony tokony hamonjena azy ka andeha hamonjy anio anankiray izay very io. Ny hevitry ny teny iny dia izao: ireo ondry sivy amby sivifolo izay tsy misy antony tokony hamonjena azy a, dia tsy midika ireny akory ilay ondry izay efa voafonjy, fa ireo ondry a, ireo olona izay mieritreritra fa tsy mila famonjena. Raha tsorina ny tantara dia tantarany zanak'Israely izy io a, izay mieritreritra hoe izay taranak'i Abrahama, izay mieritreritra hoe izay mpanompon'Andriamanitra, izahay manana Mosesy ho mpampianatra anay irery ihany,
zay mana zay makato lalana zay zao zay zao zay tsy mila famonjena zany dia ozy izy jesosy nanambara hoe zaho izy izy tsy ho avy antsony marina izy moa ny marina le ondry sivy amby sivifolo fa ny mpanota mba hibebaka izy amin'ny mpanota lay ondry very anankiray izany. Rehefa vakinao io tantara rehetrarehetra lioka toko fadimy ambin'ny folo io dia miresaka reo karazan'olona roa reo foana io a dia ilay karazan'olona izay tsy misy antony tokony hamonjena azy ary ny karazan'olona izay a tokony ho vonjena. Tamin'ny andron'i Jesosy moa zany dia ireo Israely ireo ilay tsy misy antony tokony hamonjena azy a fa amin'izao fotoana andro ankehitriny iainantsika izao ihany koa be dia be ny olona izay mieritreritra fa izy efa ondry sivy amby sivifolo izy efa ondry izy. Zay tatabe anay pastera, tatany tatabe anay pastera, zay menakafo mpiandry daholy sy sisa rehetrarehetra. Za zavatra zany dia fieritreretana ny tena fa manana ny fahamarinako aho, zay efa ohatr'zao, zay efa ohatr'zao, de ozy izy Jesosy hoe tsy ho anareo ny niaviko. Zany hoe raha tsorona ny tantara de tsy ondrin'i Kristy ireny zavatra ireny. Ary averiko eto fa tsy mamaritra ny mahaondrin'i Kristy a ny resaka titra sy ny resaka hoe za ohatran'izao sy za ohatran'izao. Fa lay ondrin'i Kristy a de lay ondry anankiray izay very. Ary ondry ray izay very io dia rehefa mamakysika nyity jaona toko fafolo ity dia miresaka ny tantarany mpiandry ondry tsara izy io a izay manolotra ny ainy amonjy ny ondry. Dia io ondry anankiray izay very io a dia nanolotra ny ainy ilay mpiandry ondry andeha amonjy azy. Ity resaka izay resako aminao voalohany indrindra ty ihany koa zany dia milaza miresaka fahaterahambaovao a mba hananana ho antoka tsara hoe tena efa nateraky indray marina ve ty izaho ity. Ka ny olona izay nateraky indray marina, ny olona izay ondrin'i Kristy dia io ondry very io. Ny olona izay matsapa hoe very a taloha, tena very a, tena ratsy a. Zao ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra ny bokon'ny Romanina any hoe Kristy ozy izy, Romana toko fadimy raha tsy diso aho hoe Kristy ozy izy dia nanolotra ny ainy tamin'ny fotoanandry ny amonjy ny mpanao ratsy. Io ondry anankiray io izay tena natsapa, zay tena naheno fa very izy. Ao amin'ny lioka toko fadimy ambin'ny folo ihany manome fanoharana be dia be izy lay zanaka adala izay tena naheno fa tena adala izy, tena ratsy izy, tena tsy mendrika izy. Tsy mendrika ny antsoina hoe zanaka ao intsony araha io, tovray ho isan'ny mpanomponao a. Tena heniny any anatin'ny fony sy ny ainy lalina any hoe za zay olona izay. Za tsy manana ny anamarinako tena, za tsy manana ny ilazako ny tenako hoe zao a fa zao a sy zao a fa za tena olona tena very a, za tena lay ondry very a. Io no tedavin'i Kristy, io no tedavin'i Kristy. Kristy tsy mitady ondry hafo zany, izy tsy mitady biby hafa zany, ary io no ondriny izay tediaviny. Izy tsy mitandry ny ondriny, tsy mitady ny ondri ny olo-kafa fa io ondry tokana io ny azy no tediaviny. Ary rehefa hitany io izy dia fifaliana tsy misy toy izany ny fifaliana. Ny teboka manaraka zany ao anatin'ilay resaka, rehefa nyresakatsika fa tsy miankina amin'ny zavatra ivelany mahondriny Kristy, dia miteboka manaraka ao anatin'ilay resaka dia zao: ny ondriny Kristy dia ireo rehetra izay very ka natsapa ny fiantsony Kristy azy. Io ondry izay very io dia tena tsapany any anatin'ny fony, any anatin'ny momba azy lalina mihitsy hoe za tena le very ako e, za tena le tsinotsinona. Le ondriny Kristy very io zany tsy le olona le nitady an'le le olona le nandray fanasitranana, na nandray valim-bavaka, na nandray famahana olana, na mahazo mirakla isan'andro. Zay mantsy ny mbola hafa resaka hafa ihany koa nambaran'ny olona hoe za tena ondrin'i Kristy izy, tena mikarakara anay, zay tena arovany foana isanah isakalina, tsy mba misy mamaky zany ny tranonay, fivarotanay tena ohatran'izao foana, mandeha foana io azao a. Tsy mahaondrin'i Kristy zany, fa ny mahaondrin'i Kristy dia zao very izy dia natsony. Zay ny atao hoe ondrin'i Kristy, fa tsy hoe nahazo an'izao na nahazo an'izao na nahazo anitsy na nahazo an'iro. Tsisy idirany amin'ny mahazo a, dia tsisy idirany aminanao a, fa zao very izy dia no tediavin'i Kristy, dia azon'i Kristy. Ary ondry very io dia tena mahatsapa ny anatiny any ny asarobidy ny vidianan'i Kristy azy. Averiko lay ondry very dia mahatsapa ny anatiny any ny masarobidy ny famonjen'i Kristy azy. Petera tena milaza mihitsy, Petera izay nandray ny famonjen'i Kristy, Petera izay natsapa fa anisan'ilay ondry anankiray izay vonjena. Dia zao nambaran'i Petera: ry rahalahy sy anabavy eo,
Sy zavatra mora simba na mora aloha tahaka ny vola fotsy volamena nge ny fitanana anareo e. Fa ny rasoa an'i Kristy toy ny rano zanak'ondry tsy misy kilema. Jerenao tsara, fa notsinotsiniavy ny petera mihitsy ny vola fotsy ny volamena. Averiko, notsinotsiniavy ny petera mihitsy ny vola fotsy ny volamena. Teo anatrehan'ny asarobidy ny fividianan'i Kristy an'i Petera tamin'ny rano. Nisy fotoana ako mba nijery fa zavatra zay nyresahan'olona zay hoe ina mba zava-dehibe indrindra nataon'ny tompo tao anatin'ny fiainanao. Rehefa nanontany an'izay, lay mpanoratra teo Facebook dia samy namaly dolidoly ny olona rehetrarehetra. Fa tsy nahita mihitsy ny ary nalahelo mihitsy anamaky an'le valiny rehetrarehetra. Fa tsy mba nahita mihitsy hoe nifitianan'i Jesosy ah tamin'ny rany. Ange olony ratsy, ange olo tsy mendrika, zange olo tsisy dikany. Zange olona mendriky niditry ny fahaverezana mandrakzay kanefa dia novidiny a. Ti za ratsy ity. Ti zako tsy mendrika, ti za tsinotsinona ity. Dia rehefa nijery an'le hafatra dia ozy ako hoe zay ny zava-dehibe amin'ny olona. Zavatra mora simba sy mora lo tahaka ny vola fotsy sy ny volamena. Sa nametraka tedo, sa nafahany tamin'ny kanser, sa nataony an'izao, sa nataony an'izao, sa nivahany ny olako, sa mbola omeny fofinaina, sa mbola omeny fahasalamana. Narary voan'ny koronavirus dia saika maty mihitsy fa Jesosy ny namonjy ahy. Zay ny any zavatra tena tadidiko indrindra ary zay ny tena mifantsika ao anatin'ny foko. Za tena te hiresaka aminao androany. Mbola mampisalasala le mahondrin'i Kristy. Mbola mampisalasala le fahaterahambaovao raha mbola tsy eninao ny asarobidy ny lay namonjena anao. Zao ny ambarany jaona ny Petera teo no niteny a. Niteny izy ny asarobidy ny fividianany azy. I Paoly any koa dia nanambarany zany, zaho zay tsinotsinona ozy izy tsy mendriky ny atao hoe zaho ozy izy izay tsy tokony ho atao hoe apôstôly akory satria efa nanenjika amin'ny fiangonan'Andriamanitra dia mbola nomen'Andriamanitra n'izao zavatra eo. Paoly rehefa mijory vavolombelona mba jereo ny tantara rehetrarehetra amin'ny asan'ny apôstôly fa mijory vavolombelona foana izy. Fa fantatra eo ny zavatra hijoroany vavolombelona, tsy ny zavatra azony tamin'ny Kristy ara-materialy sy ara-nofo sy ny zavatra mora simba sy mora lo. Tsy ny nanavotana azy tamin'izy vaksambo, tsy ny nanavotana azy tamin'izy ny kakeriny menarana. Fa ny zavatra tantarain'ny Paoly isaka mihetsika dia zao izy natsony Kristy teo an-dalambe ny Damaskosa ao. Isaka ny mandeha dia zany foana satria miorina miorim-paka mafy loatra any anatin'ny fony ny apôstôly Paoly. Fa sarobidy loatra fitiavan'i Jesosy ihany. Zay ny atao hoe ondrin'i Kristy. Zay ny atao hoe olona nateraka indray raha lasianabavy eo. Olona mahatsapa, olona maheno ny asarobidy ny fitianan'i Kristy azy. Lay zanaka adala dia ilay olona izay nahatsapa ny asarobidy ny fampidiny ray azy tao anatin'ny tranony. Ny zavatra izay ambarako aminao amin'ity androandroany ity zany, na teo ondrin'i Kristy, dia olona natsapa ny asarobidy ny fifidianan'i Kristy azy. So ny fanambarany jaona ny bokin'ny jaona voalohany toko fatelo a andiny voalohany raha tsy diso a. Jaona voalohany toko fatelo andiny voalohany. Endrey ny fitiavana nasehon'ny ray antsika dia nyantsony antsika hoe zanak'Andriamanitra. Eny sady zany tokoa isika. Ka dia tsy mahalala antsika izao tontolo izao satria tsy mahalala azy izy. Jereo tsara ilay fomba fiteny jaona. Izy tsy miteny hoe dia tian'Andriamanitra loatra tsika, na hoe tian'Andriamanitra tsika, tian'Andriamanitra tsika fa dia omeny fofinainy, omeny fahavelomany, omeny sakafo, omeny fahasalamany, arovany sy ny sisa. Fa le teny ampiasainy jaona mihitsy hoe ianao zao rehefa mamaky an'izany jaona voalohany toko fahatelo andiny voalohany zany dia ohatra mamaky fotsiny hoe endre ny fitiavana nasehon'ny ray antsika dia nentsony antsika hoe zanak'Andriamanitra. Fa tsy zany nge io e. Fa nidika le hoe endrey a raha ataoko amin'ny teny frantsay dia tahaka ny émerveillement. Zany hoe tena amin'ny amomba azy rehetrarehetra, tena miramirana ny any anatin'ny jaona any, tena feno fifaliana, tena miramirana ny any anatin'ny jaona any. Tadidio fa io olona izay manoratra an'izany hoe endre zany nge ka hiara-nifanenjehany. Zany jaona apôstôly zany nge ka nandrahondry zalahy tao anatin'ny menaka mangotraka, menaka mangotraka nanitsofohany any jaona apôstôly. Ary rehefa tsy maty jaona rerany, tsy maty martiora tamin'ny apôstôly rehetrarehetra fa ny amby rehetra maty martiora daholo. Rehefa tsy maty tamin'ny menaka mangotraka izy dia nataony zalahy sestany tany amin'ny nosy Patmosy. Dia zany zavatra zany eritreretinao fa olona miaina ao anatin'ny fahoriana, olona miaina ao anatin'ny fijaliana, miaina ao anatin'ny fanenjehana, miaina ao anatin'ny fanaratsiana maro isan-karazany. Fa zao fanambarany endrey tsara loatra.
Za tena milaza anao raha mbola tsetsy ny fahoriana ny fonao, raha mbola feno zavatra be dia be ny anatinao any, raha mbola tsy henonao ny alehibe ny fitiavan'i Kristy anao, izay aloha ny teboka voalohany indrindra mila henonao. Tsika mantsy miresaka eto ahoana ny fomba fiainonan'Andriamanitra dia izao fanambarana izay ambarako aminao. Ny tenin'Andriamanitra voalohany indrindra izay resahany aminao, ary mino aho fa misy kasihan'Andriamanitra amin'izao fotoana sy minitra hitoriako izao, fa ny fanambarana voalohany indrindra izay iresahan'Andriamanitra aminao androany, tiako loatra ianao, tiako loatra ianao, ary ny fitiavako anao dia tsy ny fanomezana anao izay tianao, tsy ny fampafantarana anao hoe iza no vadinao, na zanaka ihany ve ianao, na iahoana ny fomba hisafidiananao an'izaosisaosy izao, na itia ny fitahiana be dia be ho anao, na itia ny famahana olana ho anao, fa ny fitiavako anao very ianao dia natolotry ny haiko mba hamonjena anao. Tsapan'ilay ondry izany zavatra izany. Eny ny asarobidiny izany zavatra izany, ary izay ny atao hoe ondrin'i Kristy marina. Eninao tany am-ponao ve? Enao ve afaka miteny tahaka mipetera hoe tsy zavatra mora simba na mora lo tahaka ny volafotsy sy ny volamena? Izany volafotsy sy ny volamena izany mantsy ny faratapon'ny valeur tamin'ny fotoanandro nanoratana ny Baiboly. Fa hozy petera hoe tsisy dikan'izany, tsisy valeur izany, tsisy dikan'izany eo anatrehan'ny fifidianan'i Kristy tamin'ny rasoany. Ianao ve afaka miteny tahaka ny Jaona? Tsy tenenina mbava. Titi ho atsomokoty titi azo tenitenenina fotsiny izy a, fa any anatin'ny fo any mihitsy ny fonao ve miteny hoe ndre ny fitiavana nasehon'Andriamanitra ahy dia niantsony aho hoe zanaka? Fa rehefa miteny azay ny fonao, rehefa manana antoka ianao hoe tena zany nylazai ny foko, fa tsy zavatra ivelany, dia tena ondrin'ny marina ianao. Fa raha tsotra izany ny tenenin'ny fonao, fa manompo fe manompo fotsiny. Manao fombafombam-pivavahana maro isan-karazany sy dinga anara-pivavahana, ny fombafombam-pivavahana sy ny dinga anara-pivavahana. Dia averiko eto no milaza fa indraindray mantsy ny fiangonan-dehibe no mahazotsiny amin'izy io, fa fiangonana rehetrarehetra feno fombafombam-pivavahana sy dinga anara-pivavahana daholo. Feno, feno. Ary vitsikely ny olona tena voakasika izay mampatonga azy, tsy dia mba hanome formule anao izany raiky po izany hoe izao atao dia izao atao dia mila manao an'ity dia mila manao an'izao. Efa resaka mikasika za fibebahany izany tsika, fa tsy resaka hoe za dia tsy hanao an'izao intsony, za tsy foka, tsy goka, tsy loka, tsy resaka izany io. Fa na teo fibebahana dia ilay ondry tafaverina ao amin'ny tranony eo amin'ny mpiandry azy. Ny atao hoe mibebaka dia ilay zanak'adala tafody eo amin'ny tranony rainy, izay ny atao hoe mibebaka. Fa tsy resaka za tsy hanao an'izao sy za tsy hanao an'izatsy intsony. Fa nytaniana izany raha lasaina bavy mila valianao. Tsapanao ve ny asarobidiny fifidianan'Andriamanitra anao? Efa novidiny ve ianao a? Ary tsapanao ve ny asarobidiny izany? Rehefa tsapanao ny asarobidiny izany, efa niresaka taminao izay ny tompo. Izay no resaka voalohany resahany taminao. Dia afaka mitohy amin'izay tsika amin'ny tapany faharoa ankehitriny. Rehefa nateraka indray marina ny olona dia, ohatra izao ny fafahana le izy, ny olombelona mantsy a dia fomba fitenintsika malagasy le hoe saina vatana fana. Fa ny marina le fanahy izay resahan'ny olona dia amina, amina. Izany hoe amin'ny teny malagasy atao amin'ny Baiboly izy dia aina ny antsoany azy. Rehefa mamaky ny testamenta taloha ianao ka miresaka fanahy izy a, dia amina foana ny resahany, amina foana ny resahany. Amin'ny teny grika izy io a, dia io le atao hoe psoke, psoke. Fa misy le atao hoe pneuma, dia tsinona fa io lay fanahy mahazanak'Andriamanitra amin'izay. Tsy ny olona rehetra ny manana fanahy mahazanak'Andriamanitra, fa ny ondrin'i Kristy a sy ny olona nateraka indray irery. Mitovy ihany moa ny ondrin'i Kristy sy ny olona nateraka indray. Rehefa manana ny atao hoe pneuma ny olona anankiray a, rehefa manana n'lay fanahy mahazanak'Andriamanitra ny olona anankiray a, ary manana ny fanahy masina ihany koa, dia ireo anankiroa ireo no afahany miaino an'Andriamanitra. Andao taontsika fanoharana kely a izay zavatra izay. Ity izao misy telefona. Dia ataontsika hoe ilay telefona, ilay finday a no ity izany a ilay olona. Ity ny olombelona rehetrarehetra. Ny olombelona rehetra izany finday daholo. Manana finday daholo. Ity izany ilay tena. Fa ao anatin'ity finday ity a dia misy ny karta SIM na puce hozintsika. Io karta SIM io a no afahantsika mifanerasera amin'ny olona. Iny karta SIM iny a, iny ilay fanahin'ilay olona
izay nateraka indray. Ny alalana hoe nateraka indray zany ny olona dia manana anio karta simio. Rehefa nananao io dia afaka miantso ianao. Alô, miantso ny dadanao ianao, na miantso ny mamanao, na miantso ny olona manodidina anao, na izay tianao antsoina rehetrarehetra, dia mandeha ny fifampiresahana. Raha manana finday tsotra fotsiny ianao zany fa tsy misy ny karta simo, dia tsy inona fa ilay fanahy mahazanak'Andriamanitra. Dia tsy afaka ny aheno an'Andriamanitra iresaka aminao ianao fa ny feon'ny fahavalo no hoeninao. Zao ilay fanambarany tenin'Andriamanitra tao amin'ny bokyn'ny Jaona toko fafolo teo a, andiny fadimy, ny vahiny tsy arahany ozy izy fanosirany satria tsy fantany ny feon'ny vahiny. Le vahiny zany miteny, ary le mpiandriondry ihany koa miteny, ary rehefa tsy manana n'ilay, rehefa tsy ondry ilay olona, dia tsy hainy ny manavaka ny feon'ny vahiny, ny feon'ny vahiny no eniny fa tsy ho feo le mpiandriondry. Araka ilay nyteneniko teo zao hoe kalamavy ny anaran'le ondry ohatra, dia rehefa miantso le tompona ondry le mpiandriondry, kalamavo, dia mamaly kalamavo, me zay ny avaliny. Fa tsisy ambodia amaly an'izany mihitsiny satria tsy fantatry le ambodia hoe inona ary zany kalamavo, tsy hainy akory ary zany fa olona mety mifahenonny feo a, mety mamamamama fotsiny, inona ary zany mamamamama, tsy fantatro zany ka, satria maniny tsy manana an'le sima, tsy afaka miresaka, tsy afaka mifandray. Ka io sima io, io pisy io no afahana mifandray amin'Andriamanitra. Io no iresahan'Andriamanitra. Rehefa miresaka zany Andriamanitra dia ao amin'ilay fanahy. Ny firesahan'Andriamanitra tsy eo amin'ny sofina, aza mieritreritra iena. Misy zany a, misy ny resaka hoe Andriamanitra miresaka tena eno, tena tahaka ny feo, fa zavatra mahalana be zany. Fa ny firesahan'Andriamanitra dia ao amin'ny fanahy foana. Ao amin'ny fanahy, ao amin'le fanahy mahazanak'Andriamanitra, any izy no miresaka, any izy manambara ny sitrapony, any izy manambara ny fitiavany. Zao ny fanambarany tenin'Andriamanitra ny Romanina toko fasivy raha tsy diso ahako. Ny fanahy masina ozy izy nentiny nampidina ny fitiavany tao anatitsika. Rehefa tsy misy zany ilay fanahy mahazanaka ao anatin'ny olona dia tsy maheno an'Andriamanitra izy. Rehefa tsy maheno an'Andriamanitra izy dia mitoetra ao anatin'ny fahafatesana foana izy, fa tsy afaka ny andray fahavelomany zany. Zay no mampatonga antsika tsy maintsy miresaka tsika aloha ny fahaterahambaovao, ary tsy maintsy miresaka tsika ilay ondriko miainony feoko. Zay tsika vao afaka manambara hoe ahoana ny fomba fiainona an'Andriamanitra. Azontsika angam'izay a. Dia zao mifandeha le izy amin'izay, rehefa nateraka indray ny olona dia misy fomba maromaro a ahafahan'Andriamanitra miresaka aminy. Fomba anankiray voalohany a, amin'ny alalan'ny vavaka. Za tonga dia fiainako no ambarako aminao. Za zao pastera dia misy fotoanako rehefa hitory ny filazantsara na tsy hitory ny filazantsara fa ny fiainana fotsiny andavanandro, dia ao anatin'ny vavaka ao a tena sady miresaka sady mivavaka zany misaotra tompony amin'ny zavatra rehetra. Misaotra ny amin'izao lalana zao, misaotra ny amin'ireo mpiaino rehetrarehetra. Za mivavaka ho anareo foana. Tsy fombafomba mihitsy ny rehefa misy olona manoratra MP hoe za mba te tiako aharitra, za te iorina, za te ohatra zao, fa mba eto ambavaka tena mitondram-bavaka, na zay tsy manoratra MP ankory dia mitondram-bavaka anareo rehetrarehetra, dia mivavaka, dia ao anatin'ny fivavahana eo miresaka amiko Andriamanitra. Tsy mila manginako dia mandinidinika hoe dia ahoana tompo teno e, ay alefaso tsy sasy alefaso, fa misy fanokafana any anatin'ny foko any, any anatiko any. Eo anatin'ny fivavahana eo a dia miresaka ny tompo, dia mahafantatra hoe ary zao ke sitrapon'Andriamanitra ao anaty vavaka zany a, ary ohatran'izao ke sitrapon'Andriamanitra, ary misy ohatran'izao ke voambara ao anatin'ny filazantsara fa mbola tsy azoko mihitsy a, fa tena ao anatin'ny vavaka, tena miresaka amiko mihitsy izy hoe zao le tiny, zao le sitrapony, zao le fieviny, misaotra tompo. Dia rehefa voaraiko tahak'izay zay fanambarany zay, zay fanambaran'Andriamanitra zay, dia ozy izy ny fanambarany tenin'Andriamanitra ny boky Romanina ny tsadidiko toko fahavalo angamba mety misy azy hoe ny fanjaka ny lanitra ozy izy tsy amin'ny fihinana sy ny fisotroana fa amin'ny fifaliana sy ny fiadanana ary ny fahamarinana ao amin'ny fanahymasina. Rehefa voaraiko ilay fanambarana avy amin'Andriamanitra dia ozy tsika tafarany misy fiainana tonga, dia misy fifaliana ny anaty any, dia misy fiadanana ny anaty any, dia na mbola manana problema ary na mbola manana olana ary ny atao hoe mandray fifaliana sy fiadanana ary mandray fiainana. Ohatrany tsy mavesatra zany le izy. Zay ny alalanao fa niresaka taminao Andriamanitra zay. Zay ny afataranao fa mandeha zay le pusinao dia miresaka aminao izy, dia tena mifandray tsara le izy, misy zavatra napetrany. Ao am'ny bokyn'ny Lioka toko 5:20 ao a, rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy,
Dia nisy ro laza iny andeha tany an-dalambe ny emosy angamba ny anara le tanany e tany emosy dia ro laza reza miara-mandeha ohatra zao dia Jesosy miara-mandeha aminy eo dia fampiresaka izy ro lamy kasika an'i Jesosy mpianatr'i Jesosy ihany koa izany ireo fa tsy anisan'ny roa ambin'ny folo latsy apôstôly ireo fa mpianatra fotsiny fampiresaka mikasika an'i Jesosy. Za dia tena nampalahelo dia nefa ohatra zao dia nanato lazy Jesosy inaka iresahanareo relaty ianao rery va nyvahiny ety amin'ity tanàna ity ozy izy tsy mamalala n'izany Jesosy izany nefa Jesosy iresahany io rehefa fampiresaka teo izy dia rehefa lasy Jesosy nanjavina tampoka dia fantatra ry zalahy ihany rehefa elany ela hoe Jesosy ka nyresaka taminy dia zao nyfanambaran'ireo olona ireo tsy nientanentana ava ny fotsika ozy izy raha nyresaka tamintsika izy rehefa miresaka andriamanitra dia mitondra zavatra izy ao anaty tsy fientanentanana be hoe taitaitra fotsiny a fa mitondra fifaliana izy a dia mitondra fiadanana izy a dia mampilamina ny any anatin'ny sainana izy. Izy tsy voatery iresaka mihitsy mikasika an'ilay zavatra tianao a. Izy tsy voatery iresaka mihitsy mikasika an'ilay fanontanianao a. Ny fanontaniana matetika mipetraka manjiny dia zao foana hoe Jesosy hoe iza vadiko izahay foana tena be mpanontany betsaka indrindra. Ary azo raha misy impe angambany ka hoe asoratana dia tena mba alao ahoana pastera mba miokody alalako mihitsy. Miokody alalako mihitsiny ny fanoroan'andriamanitra hoe tena Bruno ve sa i Bertrand tena vadiko fa tena tsitako mihitsy fa tena vaka ny saiko pasteur tsy resaka ohatr'izay le izy fa andriamanitra rehefa miresaka dia misy zavatra entiny any anatin'ny fonao any ny alalànao fa miresaka aminao andriamanitra dia mitondra fifaliana sy fiadanana izy mitondra fitsaharana izy mitondra mampilamina ny any anatinao rehetrarehetra any izy tsy voatery izy mamaly arak'izay eritreretanao azy zay ilainao ary fiarahana amin'andriamanitra tsitsika amin'ny patron fa zao le fanambaran' Jesosy teo amin'ny jaona toko fafolo vakitsika teo zaho izy izy niondro izy izy dia manaraka tasonge andiny faevatra ary rehefa mamoaka ireo rehetrareo izy dia mialo azy ary niondro ny manaraka azy satria malala ny feony ireo ny fiarahana amin'i Kristy dia tsy voatery ho enao tsy hoe tsy voatery moa zany fa tsy enao mihitsy tsy enao ny rôle tsy zay tianao io tsy zay tedavinao io hoe valio ihano aleaoana ihano azao ahoana ho ihano azao fa manga menara mihitsy miresaka amin'ny tompo e tompo za manana etaeta ohatr'izao za manana faniriana ohatran'izao ohatra nyn'ny apôstôly paoly ny telo ny nangatahako izany tamin'ny tompo fa zao ny nambarany tamiko ampoanao fahasoavako fa nyheriko taterana ny fahalemena frazy anakifiry re zany frazy anakiray nge zany fehezateny ray nge zany fa miteny indriamandeha amin'ny apôstôly paoly fotsiny andriamanitra dia mitondra fifaliana mitondra fiadanana mitondra fitsaharana ny anaty any tonga dia milamina be tonga dia sambatra be zay zavatra izay no angatao amin'ny tompo le izy zany tsy resaka hoe ahoana ny amin'ity zavatra ilaiko ity valio ny amin'ity zavatra ilaiko ity fa zao hoe tompo inona ny tianao resahana amiko mitenena amiko ianao ambarao azy tianao resahana amiko tena velako mihitsiny aho tarito mihitsy a Jesosy a niondriko miain'ny feoko niondriko manaraka za anaraka anao Jesosy a za te hiaino anao vavaka zao te hiaino anao a tarito a amako baiboly a Jesosy a amaky an'tia tsy tiako soratra fotsiny ity Jesosy a fa te andreny fanambaranao a tarito a Jesosy a tarito a mitenena amiko ianao lazao amiko zay rehetra tianao lazaina amiko teneno arak'izay itiavanao amiko fa zay no zavatra iriko sy tiako zay natao hoe andriamanitra miresaka amintsika tsy miresaka arak'izay ilantsika azy tsy miresaka arak'izay tediavintsika azy fa miresaka arak'izay itiavany azy sy arak'izay tiany sy arak'izay hitany fa tokony ho ataony ianao nge mieritreritra hoe vady zao no ilaiko e na zanaka zao no ilaiko e ianao no mieritreritra hoe za nge fa zao taony zany taona zany moa tena enta-mavesatra mafy mihitsy no atsika olombelona noho ny amin'ny fampianaran'ny fiarahamonina atsika zany atao hoe abdipianarany zao tontolo zao zao tontolo zao manome abdipianarana dia manome izy hoe ti ny taona idealy iterahana ity ny taona idealy anambadiana dia fiarahamonina rehetra samy manany azy daholo ny idealy amin'ny malagasy hoa nyfanambadiana eoeo amin'ny dimy amin'ny roapolo taona fa ny idealy amin'ny frantsay amin'ny fanambadiana eo amin'ny fito amby telopolo taona io samy manana ny azy dolidoly fa ny ao amin'i Kristy mianara mihitsy ny
tsy mametraka an'izany zavatra ny tompo zao ny taonana zao ny fotoanana zao ny iny fa tsy ny fotoananao io fa ny fotoanany tompo fa ny zavatra tokony hipetraka ny anatin'ny fotsika dia tsy ny aheno ilay zavatra izay tiantsika henona fa ozy izy ny fanambaran'ny tenin'andriamanitra hoe sambatra ny noana sy mangetaheta fahamarinana fa izy no vokisana rehefa misy an'izay any anatinao tena milazanao iresahan'ny tompo foana ianao mazoto mivavaka mazoto mihaino toriteny dia any anatin'ny toriteny tena vavaha mihitsy ny tompo za te aheno anao aza mandeha fotsiny amin'izao aza manao fahazarana fotsiny hoe za ihany toriteny dimy tena zany zavatra ny ary vao maiky zany mampisaritaka fotsiny tsy hitantsony dimy ny vita nandritry ny tontolo andro lasa tahaka ny devoara fotsiny lasa tahaka ny etimody fotsiny le izy tahaka ny hanina tsy maintsy hohanina fotsiny dia any tsy miditra ny vazanaina akory fa hohanina fotsiny tsy zany le izy fa tena tsara indrindra raha tena afatra ray dia iny tena iresahana amin'ny tompo mihitsy hoe tompo ao anatin'ity afatra ray ity androany ti aheno anao a ti atsapanao a inona no resahanao amiko fa rehefa izay ny etahetanao miresaka andriamanitra manambarany sitrapony izy manambarany fieviny izy rehefa tsy mandray ny fanambarana misy fahafatesana any anaty rehefa tsy mahazo an'la fanambarana misy fatoriana any anaty tsika manana fomba fiteny ohatra n'izany hoe matory ara-panahy maty ara-panahy sy sisa rehetra inona ny anton'izany tsy misy fanambaran'andriamanitra ny ampo rehefa tsy misy fanambarana misy fahafatesana any anaty tsy misy fiadanana any anaty tsy misy fifaliana any anaty androany isika raha miresaka ahoana ny fomba fiainonan'andriamanitra avelao izy teny zay ny zavatra zay iresahanao rehefa mivavaka ianao tompo mitenenamiko ianao mitenenamiko ianao amaky an'ity filazatsara ity mitenenamiko ianao ary andriamanitra zay moa zany le klasika zay le mazatra vavaka famakiteny fenona toriteny reo le fomba firesahan'andriamanitra mazatra fa akoatran'ireo andriamanitra de mbola miresaka amin'ny fomba marobe hafa ohatra tsotra zao hoanay mpitoriteny ho amanokana zany fa tsy fantatro moa ny hafa ho amanokana zao mampitoriteny a andriamanitra miresaka amiko amin'ny alalan'ny fitoriko teny tahaka izao raha amin'ny fotoana manajanona fitoriana teny de mijanona tahaka izay ihany koa fanambarana zay ny tenenako foana tsy fombafomba na hoe fanetretena ahitrahitra no tenenako aminareo hoe za koa mandroso rehefa mandroso ianareo a fa tena mandroso mihitsy a rehefa mitoriteny a dia me mandroso aho fahalalana tsarany kristy misy zavatra misokatra any anatiko a dia misy fiadanana amin'ny tombo a dia misy fifaliana amin'ny tombo rehefa misy olona manoratra amiko zany ihany koa zao mbola hafa misy olona manoratra amiko manontany amiko dia mamaly an'iny olona iny a dia misy zavatra misokatra ihany koa any anatiko any mampafantatra ihany koa andriamanitra ianao nge tsy tapipahaizana so ianao mieritreritra hoe za tapipahaizana za tsy tapipahaizana zany a sombotsombony zany sombotsombony zany tsy ely takiny iny rehefa ny an-danitra zay vo ampy amin'izay ny zavatra rehetrarehetra satria manina raha ny fahalalana rehetra ny an-danitra nomena daholo tsy ho zakako mihitsy zany na omena ary ny ampafolony fotsiny tsy zakako zany tsy ambaratelon'andriamanitra rehetra tsy zakako zany fa zay sombotsombony ilaina ihany dia isaky ny mba hampafantarin'andriamanitra iresahany amin'izay sombotsombony zay dia mandray foana rehefa misy olona zany mba manatona anao mba miresaka aminao zay nge ny ilana fifampizarany e ary fifampizarana tsy resaka sarotra tsy voatery ianao amorona hoe inona reno andeha hotoriko na andeha hijoro hoetsy hitory fa namizara fotsiny ary ianao ny fomba namonjeny kristy ianao ianao lay ondry no resahako ianao lay ondry ny jesosy ny resahako ianao lay zanaka dala voavonjy ny resahako miresa fotsiny an'izay fa hoeninao fa amin'ny alalan'ny fanambarana zay teneny ny vavanao kaka ianao hoe tena miresaka andriamanitra tena hoe nareo nahery ny haino an'la zavatra ny teneniko a na mety ihany koa tsy mahery ihany koa ireo olo ireo fa ianao le nanambara ny nahery nisy toana zay nytory filazantsara tany ambanivohatra nandritra ny teo eo amin'ny heritaona sytapany teo eo tena isan-kerinandro mankany a mandany vola sy sisa rehetrarehetra fotoana sabotsy tontolo andro mandeha mitory filazantsara fa zao lazay n'la mpiara-miasa manodidina sy zahay zay miara-manompo eo zany hoe tena tsy fantatra ao ohatrany hoe za zany miresahan'ny tompo zay zany mitory teny a mitory filazantsara am'la olona fa le olona hitoriana ohatrany tsy maharay an'la zavatra fa izahay zay mitory mahery daholo a mpiainona an'la izy oay ay zany marina tena mahafinaritra kosa zany hitanao zany zao fomba firesahan'andriamanitra hafa ihany koa ianao no miteny fa andriamanitra miresaka aminao de gaga ianao de mipitrapitra fotsiny sisany masonao de mivandravandra ianao oay ay ve zany ny tompo e
Ay ve ohatra an'izany, ary izay marina le zavatra miaina ankoatra an'izao, ary izay le zavatra ohatra an'izao, ary tena izay le fanambarana. Izany izany ny efa anisany daholo izany amin'ny alalan'ny fitoriana ny filazantsara, amin'ny alalan'ny firesahana manolona, amin'ny alalan'ny fisaintsaina ny eny an-dalana. Andriamanitra miresaka foana, resaka foana, fa ianao no mila manao hetsika. Ny hetsika ataonao dia tsotra be, sambatra nona sy mangatahita fahamarinana. Dia manomboka androany mba samy manana fahazarana, mba tena mitady an'izany iresahan'ny tompo sy ifanerasera amin'izany. Fa rehefa tafapetraka izany, tsisy ninona angatahana be dia be hafa izany e. Tsisy ninona an'izany angatahany ampaherezo atompo, tsy mila ampaherezina izany ianao e. Me hoery aho Jesosy mba atotosako an'izany, tsy mila atao vavaka izany. Ny fanambaran'Andriamanitra ny tsy ampy any aminao mahatonga anao tsy mahatsapa le hery miasa ny anatin'ny fonao. Fa rehefa miasa ny anatin'ny fonao ny fanambaran'Andriamanitra, mipetraka ny fiadanana, mipetraka ny fitsarana, mipetraka ny fifaliana, dia samy lanja indray ianao. Ohatra ny hitako mihitsy ny pozin'ny apôstôly Paoly, mety natoritory izy tamin'izy tratra n'ilay iraka satana namelitsilo ny tenan'Andriamanitra fahoana ihany ary ty zavatra. Za zany efa mba miezaka mihitsy manao za ngefa tena zao, za fa tena zao, matoritory ampandriny tena reraka ako e, reraka tena. Ozy izy Paoly tena zay, ozy izy tena efa saiky nahita lozy zay tamin'ny tompontany, efa saiky nahita lozy zay tamin'ny Jiosy, efa saiky nahita lozy zay tamin'ny rahalasandoko. Mety mba miaina an'izany ihany koa ny apôstôly Paoly. Tsy fantatritsika nge zany, antsika mamaky ny soratanany dia ohatrany hoe tena mahery be foany ty apôstôly Paoly ty, ohatrany tena mavita be foany. Fa misy fotoany io zao mihitsy ny fanambarany very hevitra zay, zany hoe tena tsy hitana izy atao, tena efa reraka azy sainy efa zao. Zay tsy mamoy fo satria maninona? Mahazo an'ilay fanambaran'Andriamanitra. Zay no mahatonga ny olon'i Kristy tsy maintsy maharitra foana, satria Kristy miresaka amin'ny foana, satria le mpiandry azy miresaka amin'ny foana, ary ilay ondriny mihaino ny feony foana. Tianao ny aharitra, tianao ny orina, tianao ny androso, tianao ny ahery foana, mangata foana ny resahan'ny tompo. Ary miolomaiza foana ao anatin'izany tontolo izany tompo ilay resahanao. Eny ampandehanana izy tenenao, tenenao fa mila resahanao. Ampaherezo ty foko ty Jesosy. Ataovieniko indray le fitsaharana Jesosy, ataovieniko mihitsy le bitsika ao any anatinao any. Ary io tsy mifidy olona. Na izao ary fanambarana voalohany eninao ka tsapanao fa nikasika ny fonao Kristy tamin'ilay zahako nitory mikasika ny ondry teo, midira amin'izay lalan'izay. Efa afaka iresahan'ny tompo ianao. Ianao fa elabe, ianao fa elabe tsy nahen'ny tompo ny resaka taminao intsony. Zao ny fotoana fireverenana, zao ny fotoana fibebahany. Atao hoe mibebaka miverina amin'ny tokony izy, retablissement. Zay ny atao hoe mibebaka, fa tsy voatery miala amin'ny ratsy fanao zany. Tsy voatery hoe any vao mila, tsy voatery hoe manao ratsy vao mila mibebaka. Fa rehefa tsy mahatsapa nininy ianao natao fonao, mila mibebaka ianao. Rehefa maina ny fonao, mila mibebaka ianao. Nampanompon'Andriamanitra ianao, nampitoriteny efa 50 taona ary ianao, mila mibebaka ianao. Dia rehefa mibebaka ianao dia misy zavatra verin'ny tompo any anatin'ny fonao any. Zay ny avatrantsika amin'ity andro anio ity. Manasanao mba tsy hoe vita zay nitoriteny dia alefa any fotsiny, fa mangala fotoana mihitsy mba iresahana amin'ny tompo. Mangala fotoana iresahana amin'ny hoe fangio aho, iresaho aho, mitenena amiko. Asio afatra, asio fanambarana ao anatin'ilay fanahiko izay efa nateraka ao. Dia ho hitanao fa miasany anatin'ny fonao izy ary tondra anao ao amin'ilay amoron'ny rano fialan-tsasatra ary amelombelona fanahinao izy. Izay ny avatrantsika amin'ity andro anio ity. Raha ohatra ka manafanontaniantsika dia afaka manoratra an'izany amin'ny MP na miantso antaribia amin'ny lara taribia izay efa misoratra eto ambany eto. Aza soratana kommentaire fanontaninao dia aza atao SMS ihany koa, fa alao zay mpesaia na miantso mifantana. Ho antsika ihany koa dia asaina trany tsika izay ny pejy miditra ho amin'ny pejy mihitsy ianao. Misy an'ilay sarinay mivady io, photo de profil ampitsirinao eo, dia tafiditra eo amin'ny pejy ianao dia manao j'aime kely ianao eo ambanin'ilay sarinay menakavy kely io, misy j'aime eo, dia pitsirinao ny j'aime. Ina moa nodika an'ilay j'aime pejy ahafahanao manaraka ny afatra rehetra izay mivoaka eto amin'ny pejy dia avoaka Facebook ao fil d'actualité anao zany. Raha vao tsy mi-j'aime ianao dia tsy avoaka ny Facebook iny, dia mety tsy ndraindray eny fotsiny ianao vao mba mahitahita eny. Fa raha ohatra ka mi-j'aime ianao dia avoakany amin'ny fil d'actualité anao mandrakariva izany. Ho antsika mpanaraka ny YouTube ihany koa dia asaina ianao
ipendy a ny bokotra sabone eto ambany eto a no misy an'izay bokotra izay a dia ho lazainy YouTube ianao ihany koa isaky ny misy afatra vaovao mivoaka eto amin'izao chaîne izao mametraka veloma mandra-piona samy tahiny tompo daholo isika amin'ny fotoana manaraka toy izao indray veloma tompoko.